Vavao hafa kosa indray no dinihana teo anivona ny tenimiera pirenena androany ny volavolan-dalàna mahakasika ny filan-kevitra ambony ny mpitsara volavolan-dalàna izay nolaniany ireo solombavam-bahoaka raika amin'ny 20 tao anatin'ity fivoriana azony be sy ny maro natrehana ity. Rehefa avy nidinihana teo anivon'ny vomera dia nentina teo anivon'ny fivoriana azony be sy ny maro atrehana ny volavolan-dalàna laharana 5 tsipika 4 sy roa arivo izay nivoaka ny 5 jolay 4 sy roa arivo mikasika amin'ny filan-kevitra ambonin'ny mpitsara na ny conseil supérieur de la magistrature na ny CSM. Anisan'ny teboka lehibe ao anatin'ny volavolan-dalàna ny nampiakarana ho 8 taona ny ancienneté ho an'ny mpitsara. Zay zao ny fanovanana atao tao hoe misy an'le hoe na male ancienneté tao amin'ny asa no nakarina natao 8 taona zany mba hialahana amin'le hoe vao manomboka de tsy ampy le experience de lasa mivakavaka amin'ny fandraisana fanapaha-kevitra dia nasonotra kely zany lay izy fa tsy hoe mampisy disadisa firy akory zany fa mba amatotra kokoa ny zavatra atao sy fanatsarana hatrany. Momba ny fananganana amin'ny fitsarana hitsara mpitondrana ny haute cour de justice indray araka ny fanazavan'ny minisitry ny fitsarana dia andalana famolavolana ny volavolan-dalàna. Haute cour de justice dia efa validation zao no atao angambany réunion ray mandeha sisa dia aroso any amin'ny conseil de ministre conseil de gouvernement amin'izay ilay izy dia manaraka amin'ny processus rehetra. Momba ny fametrana ny fitsarana SADC dia nilaza minisitry ny fitsarana fa mbola miomana Madagasikara tao aorian'ny krizy.